Mitohy ny asa fanatsarana fotodrafitrasa ilain'ny mponina eto Antananarivo renivohitra. Anisan'ireo mahazo CSB manara-penitra ambolokandrana izay fokontany fahafito misitraka izany ao anatin'ny boriboritany faharoa. Misy anefa ireo mpianatra manohitra ny fametrahana azy ity. Ny zava-nisy teny ambolokandrana ny maraina teo no entina amin'n'ity fanadiadian'ny vola ravoavy sy tsiraka torsion ity. Azo CSB de vaovao ny ao amin'ny fokontany ambolokandrana. Tonga teny an-toerana nametraka ny vady fehizoro hamariky ny fanomboana ny asa ny solombavam-bahoaka ny boriboritany faharoa Lantoro-Kotomagna izay sady kestera faharoa eo anivon'ny antemerampirenena niaraka tamin'ireo solotena ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ary ny avy amin'ny Croix. Ny fanindran-dalana tamin'ny lanonana nefa dia nampiakam-peo ary nanao fitsiketsehana fanoherana ny fananganana ny CSB2 nandoro pneu nanapoaka cocktail molotov ary ny torabato izy ireo tamin'izany. Nambaran'ireo mpianatra fa tsy tokony ao anatin'ny faritry ny oniversite no anaovana ny fanorenana. Ny antony anoerana i mpianatry ny cité eto amin'ny ravitoto an'le fanorenana tompoko a dia ato anatin'ny cité a reserva ny cité ty a ty tany hitantsika ato aoriana ty a en prison cité io au profit an'ny enseignement supérieur dia nefa hitsabahan'ny avy any amin'ny ministeran'ny santé nefa le izy a le fanapaha-kevitra zany a angakaingana be ary tao anatin'izany zavatra zany a dia nisy tsindry nahazo a nanahazo ny mpianatra nanahazo ny tompona ndraiky ty etsika ty a fanoerana momba fanoerana amin'ity tany ity dia tsy vozao ny nanomboka fefatra amin'ny 2017 a no efa nanohatra izahay ary nandefa taratasy fanoerana an'io lettre de position a efa tany amin'ny domaine zahay a dia zay efa tany amin'ny patrimoine atao amin'ny université a dia efa tao amin'ny Croix ihany koa izahay a dia tato anatin'ny roa volana ty zavatra ty a dia nafanganina be mihitsy ary tsy nisy fanajana anay mpianatra na ny kely akory aza fangalana hevitra fa tonga dia barofo sy tsindry azo lena no atao hoe tsy maintsy tanteraka io projet io nefa nyfokontany afaka manao expropriation a manana terrain nyfokontany a tsy malalaka manana soboay izy afaka manao expropriation a dia ny tanyny cité reserva ny cité a no alai nanaovana CSB2 izay projet a io moa nataonay atao amin'ny banderole ny unité d'ordre publique tsisy rafitra mazava tsara fa tonga dia akandingandingana sy resaka kolokolo avy lenta ny zavatra mandeha amin'ilay izy izay no hijoronay hatramin'ny farany ary tsy anekenay a projet tsy nandalo étude d'impact environnemental akory satria ny CSB2 dia eto amin'ity tany izay hijoronay ity no ajoro nefa ny trano finenanay a hito hitanareo ito. Nambaran'ny Italien'ny Croix nefa fa nahazo alalana mazava avy amin'ny filohan'ny oniversite n'Antananarivo ny fanorenana ny CSB2 ao ambolokandrina. Nisy ny alalana satria ny zahay ao anivon'ny Croix dia tsy tompony tany fa ny oniversite no miandraikitra ny tany zany a eto amin'ny fitapanana ny oniversite manerana Antananarivo. Dia nisy ny fangatana satria projet présidentiel io dia misy ny fangatana ny tany a nahazo lalana avy amin'ny oniversité an'Antananarivo a amin'ny projet présidentiel anazy zay a satria fitsinjovana ny vahoaka tsy akanavaka na mpianatra na tsy mpianatra tafiditra anatin'ny vahoaka ka isika tsy fahavalon'ny fampandrosoana isika tsy fahavalon'ny fampandrosoana misy dingana miroso tsy tokony ho sakanana izay dingana miroso zay. Namafisin'ny député Lantoro-Kotomagna nandritry ny fifampiresana teo aminy sy ireo mpianatra ny mahara-dalàna ny anaovana ny fananganana CSB2. Amin'ny tena marina hitanareo raha tokony amboarina le cité manina moa raha le cité ny amboarina tompoko fa manina le CSB2 tsy maintsy apetraka anao na ampiasamao aty aminay fa manina tsy maintsy anao ampiatiana aty le izy sonanatsonanao milité d'ordre publique fa manina mipersistantane fanao lalàna ny anareo e nareo tokony fanao lalàna tokony hiaro anay vita ny teninao tenenao enina tsy mpianatry ny oniversité mpianatry ny oniversité zay nianatra zany dia mbola misy teny zao a ao anatin'ny velohan'ny filohan'ny republika ny fanaovana oniversité nareo a mangina ny oniversité misy batiment roa
tseko na masonao ny jamba na sofinao tsy miaina fa misy batiment roa nataony filoha repoblika mbola mipetraka ao izay za no hiaraka aminareo a hitokana ny jamba misy ny fandaminana ity CSB ty a tsy hoan'ny lantoka kotomanga tsy hoanareo mpianatra fa nareo mpianatra mandalo dia hoan'le vahoaka mangina aloha dia hitanareo a misy ny atao hoe lalàna nareo mpianatra oniversité ho avy ny firenena noho izany a misy taratasy avany amin'ny président ny université izay nahazahonay entreprise alalana nahazahoan'ny entreprise alalana hoe mano azo apetrahana ny CSB manarak'izay a ianareo mpianatra amboarina ny cité efa ao anatin'ny zanaka izy atao fotsiny hoe tena hoe mampananany somanyny angatahanay aminareoaproblème am'le izy fa tsytsika zao no iady am'le izy fa jereo ireo taranaky nyreo sandrinareo avy jereo rehefa oka sahiranreo CSB fahasahamanany fanao anatina tafiditra amin'ny tetikasan'ny filoham-pirenena ary niainga tamin'ny fangatahan'ny mponina ny fanamboarana ny tetikasa ity hoy ny filoham-bokotany sy ary tombontsoan'ny mponina eninalina ao anatin'ny fokotany sy ny fananganan'izany resaka be ny mpianatra mankony ao fa mpianatra zany dia akizy zanaka re fa ny raha ny amaroan'ny mpianatra zany tsy ampy zato donc raha ireny zany ataontsika hoe a toana zany amin'la tombontson'olona amin'ny eninalina zany a anjarantsika mieritreritra rariny ve ny natao andro any sa tsy rariny raha mba hoe a nataony raha matosy olombavam-boaka zany fametrana ny vato fehizora nataony fokony olona koa zany fametrana ny entreprise zay anao la asa antenena efa afaka telo volana zany de efa ao zany la manara-penitra ny CSP anay fa ny tany zany a ny université ny tompony io ny université ny nanome ny alalana rehefa niara-ny jery tamin'ny fokon'olona tamin'izany hita fa malalaka la toerana inge io tany inge tsy io foana ingeza be fa ny tompony andraikitra ny université teo aloha mivarotra foana tsy aleva mba anaovana zavatra ho an'ny fokon'olona io trano mijoalajoala reo zao université dolohono reo taloha za iko nge raha ny tena izy raha ny any amin'ny domaine tsisy université zany io e sazonareo fa ny université ny occupante zany a eohatra an'izay le izy ny olonetra tamin'izay na hoa izay na hoaiza zay no miteraka olonetra dia mila zany zay CSB d eo mba ho avytaranakay koa aiza zao nareo mandeha zay zao raha voateraka eto dia ratsy any amboko dia any atsamamy na zay mandehade nareo zany ilaina le fametrahana ilaina zany le CSB sady miala frezy vao tonga any e zay tena maroetzaymasisy fre de mba ekenayle izyzay ary tena faly mihitsy am'lele CSB de atao eto mba akaiky zay raha vao misy mahazo de efa akaiky kely na mararina manino na lahita be zahay sotra betsaka amin'ny fanjakanasahirana tena sahiranaolona vitsika na dia nisy azy sa vorivory izay dia tanteraka ihany ny fametrahana ny vato fehizory mariky ny fanomboan'ny asa fanamboarana ny CSB2 ao ambolokandrina.